Eh! Fa ino ity mampidorororo? Tserin-dry. Ao e! Tsless! Lehilahy iray ve nama? Tena mety amin-dry io an! Mila mijery fandaharana destination malagasy ndry ao amin'ny record izany. Izany fandaharana izany tonga dia milay be miaraka amin'i Nirina tonga dia rava io problème ndry rehetra io. Eny ary. Mila mahay misafidy Mila mahay misafidy Zay lalako-mbana sao tsy hahavita adidy Yololololo Yow! Salut daholo ein, Skaiza ihany ity ein, eto amin'ny Destination Malagasy a. Manentana antsika jiaby havako ô! Manentana antsika jiaby ho hanaraka ny émission Destination Malagasy. Arahinao amin'ny TV Record Destination Malagasy lehiroa fa hainao, amin'ny dimy hariva le fotoa. Hoany ô, hainao le fika nampitsika ahy nambabo ahy ô, mba inono. Isan'andro isan'andro izany iny fandaharana iny e! Ny alatsinainy ka hatramin'ny alahady iny fandaharana iny mandeha ao amin'ny fahitalavitra Record Madagasikara, Destination Malagasy, amin'ny dimy ora hariva.